Miaramiasa ny ministera ny tontolo iainana sy ny bianko fiarovana ny arena ara-boajanahary sy ny ady amin'ny kolokoly. Noho izany dia misy ny rafitra izay apetraka eo anivon'ny ministera, vola ravoavy sy tsira kotoarson. Anamafisana ny fiarovana ny arena ara-boajanahary ary ny ady amin'ny kolokoly dia miaramiasa ny eo amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny birao mahaleo teny iadiana amin'ny kolokoly na ny bianko. Napetraka eo anivon'ity ministera ity ny rafitra manokana iadiana amin'ny kolokoly ao anatiny. Ho fanomezana lanja ny mahazara lehibe miady amin'ny kolokoly ao anatin'ny ministera, fa indrindra ihany koa ny fandraisan'ny ministera amin'ny sehatra isatokazana. Io rafitra io dia miankina amin'ny voantanan'ny ministra ary natao izany ho fampiroborobona ny haitondra sy miady amin'ny kolokoly. Ny ULC dia manana anjara asa maromaro toy ny fanangonana ny fitarainana rehetra tonga eo anivon'ny ministera. Eo ihany koa ny fanarahana sy famahana ny olana izay miseho momba ny kolokoly. Azotsika tenena ihany koa fa manao fanentanana ny mpiara-miasa tsy ho resaky fatsapanahy ka anaja toy ny anakandriamaso ny andraikiny ny ULC. Eo ihany koa ny fanaraha-maso fitsiriana anatiny momban'ny tolobarim-panjakana sy ny fitantanam-bola, ary farany ny fiadiana amin'ireo tsindry izay mahazo ireo mpiasa eo ampanatanterahana ny fitantanam-bola sy eo ampanatanterahana ny asany. Vita omaly teny Soanala Ambatobe ny fifanaraha-mpiara-miasa eo amin'ny ministera sy ny bianko. Ny tanjona dia isian'ny fiara-miasa matotra eo amin'ny rotonda. Fifanaraha-mpiara-miasa izay aritra rotona ary azovozina ary mifantoka amin'ny teboka enina lehibe izany fiara-miasa izany. Ny voalohany dia mahakasika ny fampiofanana izay atao ao amin'ny fitoeram-pirenena ho an'ny fiofanana, fandalinana, fikaroana momba ny tontolo iainana sy ny alana ny CNFREF izay ratsamagaika ny ministera amin'ny tontolo iainana ihany sy sampana miady amin'ny kolokolona ULC. Faharoa dia ny mahakasika ny fisorohana ny kolokolo ao anatin'ny fanadihadiana ny endrika isehoan'izany ao anatin'ny ministera. Ny fahatelo dia ny singa fampiarana lalàna sy fiarahana manao fanadihadiana. Fahefatra ny fanaraha-maso anatiny mba hanatsarana ny fomba fitantanana eo anivon'ny ministera. Ny fahadimy dia ny fanohanana sy fanampiana iarahana amin'ny maizo amin'ny famolavolana sy fanatanterahana ny politika anatiny momba ny ady amin'ny kolokolo, ary ny fahaenina izay ny farany dia ny mahakasika ny fanombanana sy ny vidoina ny fifanarahana. Ny talia jeneraly ny bianko dia nilaza omaly fa lavitra ezaka ny ady amin'ny kolokoly ary mila ny fiarahamientan'ny rehetra, ary fiarahamiasa amin'ny ministeran'ny tontolo iainana dia dingana lehibe amin'ny ady amin'ny kolokoly ary ny fitrandrahana sy fanondranana tsy ara-dalàna ny arena ara-boajanahary arovana manokana.